Isaorantsika ilay olona nanolotra ilay tononkalo. Tsy mitony nanarana ilay olona fa ny fahatsiarovana napetrany dia hoe misy fotoana androany natokana hahatsiarovana ny minisitra Nadine Ramarosona sy ireo mpiara-miasa aminy dia nanatitra nyity tononkalo tia tao amiko izy. Raha iresaka tsika ny minisitra Nadine Ramarosona, misy hira anankiray izay a raha vao maheno tsika an'ilay hira izay nihosoratany rahateo sy maheno tsika ny feo an'ny lalaina ao amin'ny dilaina dia ngolongolo ny fanahy ho amin'izany asa sosialy sy fanavotana ny mpiraitandrazana izay koa rariny loatra raha ho atombokitsika amin'izay hira hitsanganao anasantsika ny dilaina. Ianareo mpiambana amin'ny kongresin'ny tetezamita, andriamatoa Prime Minister lefitra miaraka amin'ireo ramatoa sy andriamatoa isany ao mpiambana ao amin'ny governemanta, ramatoa sy andriamatoa isany izay ministra teo aloha niaraka tamin'ny ramatoa Nadine Ramarosona. Andriamatoa sy ramatoa isany solotenam-panjakana izay manatrika etoana, ramatoa Odette Ramarosona sy ny fianakaviana manontolo, tompoko vavy sy tompoko lahy, vahotra dia vahotra ny lela raha andray fitenenana eto amin'ny masonareo satria sanatria tsy hafaliana no andraisam-pitenenana fa fahatsiarovana namoizana ministra namana Nadine Ramarosona. Voalohateninay dia mialatsiny satria mbola maro ireo zokibe toaray, ireo zandry mahaleo malasana, ireo vehivavy kitapo ny finosana,
reo vatana sonitry ny tany izay tokony hiteny eto nefa teny nomena ka mahazo langa fa raha tsy nomena dia mahajoko. Tao amin'ny maison Alfort Paris France, raha matoana dinina Laura Eugénie Charlotte raha Marson, ary zanaka vavy matoanandre matoa André raha Marson sy Odety andre Salama. Dimena dazy no pretapo ka efatra ny vavy ary reny lahy, izy no vavy mato. Efatra amin'ny fahazazany no ty olona dinina raha Marson, ka tsy nisy olana mihitsy ny fanaserany tamin'ny sokajon'olona samihafa. Na dia avy amin'ny fanakaviana manaka tao azy izy dia tsy mba nanava-tena na nanava-kolona fa mitovy avokoa ny fandraisan'ny olon-drehetra, na sahirana ara-pivelomana na manana ny ampy. Nanatsianarana ambaratonga voalohany tao amin'ny sekoly Saint Joseph de Cluny faravohitra izy hatramin'ny taona 2017. Nanohy ny fianarana tamin'ny ambaratonga faharoa tao amin'ny sekoly Saint Antoine an-Ravoangy, tao amin'ny lycée français Antananarivo ary tao amin'ny école de Roche France izay nazahoany bakalorea série A sy B. Nihiditra tao amin'ny école hôtelière internationale de Lyon sur Montreux tany Suisse izy tamin'ny taona 2017. Nanao ny fianarana momba ny hôtellerie nandritra ny 3 taona ary nahazo ny maripahaizana ambony momba izany. Mahay fiteny pirenena vahiny enina izy: frantsay, anglisy, italiana, espagnol, alemana ary holandais. Voataiza tamin'ny fitiavan-tany razana izy ka tsy nanaiky lembenana ny fanjakazakan'ny vazaha na tamin'ireo iray kilasy taminy teto Madagasikara sy tany ampita aza. Noho ny fanahany ampo sy ny finiavany tolona amin'ny fiainana nefa dia nirotsaka teo amin'ny sehatry ny asa avetrany izy raha vao navita ny fianarana, ka niasa tao amin'ny hôtely tany Genève Suisse ny nataony. Nataony avokoa izay asa rehetra hatramin'ny famafana trano ka hatramin'ny secrétaire de direction. Hita tamin'izany fiainana izany fa olona tsy niavinasa izy na ny fidy asa natao, fa nahafaly azy sy no ajainy avokoa izay asa rehetra niandraiketany. Olona tia manao zavatra tonga lafatra izy ka tsy namelany raha tsy nahafa-po azy ny zavatra natao. Hita taratra izany natao amin'ny orinasam-pianakaviany, natao amin'ny ministera izay notantanany. Sady niasa izy nanangana ny orinasany voalohany tany ivelany, Made in Sun Corporation, nanomboka ny taona 2018. Orinasa mivarotra ny vokatra avy aty Madagasikara ary koa mividy sy mandefa akora fototra mankaty Madagasikara. Nifototra tamin'ny fanodinana ny orinasany izy nanomboka tamin'ny taona 1999 ka nanorina taty Madagasikara ny orinasa Biomad izay nanondrana litsi, vanille, jirofo, canel, poivre tany Eropa sy Kanada, izay nahazahoany maripakasitrahany indromentaona dia ny taona 3.5 sy ny 5.5, izany hoe ilay maripakasitrahana Golden Award for Quality. Saingy tsy nentiny raisiny izany maripakasitrahana izany satria nampandoavina vola izy tamin'izany ny fiheverany mantsy raha noraisiny io dia nolazaina fa novidiny. Anisan'ny mpifaninana tamin'ny tambazotra eropeanina tamin'ny varotra vanila izy ka tsy nanaiky ny fampitahorana ny fivarotana ivokatra io tamin'ireo mpanjifa tany Eropa, ka teo ny namoahany oronatsary nitondra ny lohateny hoe Absolu de Vanille, izay namakiny bantsilana ny asa ratsy ny tambazotra izay nitady anao ampihimambo. Tamin'ny tolony mbahoaka 2.5 dia anisan'ny niady mafy tamin'ny fiakaran'ny filomary karavalomana teo amin'ny fitondrana izy tany amin'ny faritra Eropa tany. 30 taona nipetrahany tany Genève Suisse, ka ny taona 4.5 izy no niverina tanindrazana rehefa nahitan'ny fomba ratsy samihafa nampahantrana ny mpiray tanindrazana aminy. Direktera marketing natao amin'ny orinasa savone tropical izy nanomboka ny taona 5.5, ka nitety faritra maro izay lavitra indrindra tamin'ny fanentanana momba ny varotra sy ny fahadiovana ary ny fahaizana madio.
Tsy mpandrarara toekarena fotsiny raha matona dinina raha marsona fa mpanao asa sosialy koa. Izany na sekretary jeneraly ny koneksa azy, vondrona sivily hitambaran'ny fikambahana sosialy sy toekarena maro ka tsy nitsara nanosokevitra hanatsarana ny fahefamividy amin'ny vahoaka tamin'ny fitondram-panjakana. Tsy matahotra amin'ny teny izy rehefa misy tsy mety na zavatra tsy mandeha amin'ny loniny, na teo amin'ny orinasany, na teo amin'ny fiarahamonina, na teo amin'ny fitondram-panjakana. Sarypiaro tamin'ny rariny sy nitsiny izy ary ny zara mitovy mandrakariva no nampanjakaina ka nitsipaka hatranyny fiangarana, ny tsindry azo lena, ny fanambakana, ny herisetra, ny fanaovana tsinitsinina ny zon'ny hafa. Tsaina sy ny fitiavatanindrazany raha teo ny anarana nomena ny ministerany ho tantanany, ministerany mponina sy ny raharaha sosialy. Izay rehetra nahakasika ny sosialym-bahoaka dia nidirany avokoa fa io sosialym-bahoaka io ny mahasarypiaro azy fantatra. Io ny mampahantra ny vahoaka malagasy, io ny niteraka tsy filamena sy fiorotana ny tokantrano, io ny niteraka ny alatra sy ny herisetra isan-karazany. Ankoatra ny asa mahazatra ny ministerany mponina teo aloha izay ny fantoka tamin'ny fanampiana ireo marefo ara-pivelomana, olona sahirana, zoky olona, manana fahasembanana, kamboty, tsy misy mpia sy ny sisa sy ny sisa, dia nihitatra tamin'ny fampandrosoana ara-tsosialy hialana amin'ny fahantrana ny tetika asan'ny ministerany. Ka ankoatra ny fanampiana ireo sahirana sy ny zoky olona ary ny manana fahasembanana sy ny kamboty ireo dia nizara masom-boly sy fitaovam-pamokarana madinika tamin'ireo tatsa izy sy ny fikambanam-behivavy maro manerana ny faritra maro. Tsy vitany izany fa niady mafy tamin'ny tsy fanajanany zon'ny vehivavy niara-ny herisetra ara-batana sy ara-nofo ary ny fampijaliana arakasa teo amin'ny zon'ny Fransa sy tany Liban izy. Niaro mafy ireo mpivarotra amoron-dalana roa finentana sy ireo fokony olona noroahana tamin'ny tany nambolena nanoravana trano finehana koa izy. Anisan'ny iray nanenjehana ny sokajin'olona sasany azy izany fiarovana ny madinika izany ka ny hampangana azy mihitsy ara ho niditra amin'ny tsy tokony hidirana.